Fampidirana am-ponja 2 ka hatramin'ny 5 taona ny sazy. Andininy faha-36. Raha. Arivany latsinainy 4 mey 2026, ireo lohatenim-baovao arahintsika ary. Tsy mbola naharay taratasy hanaisotra ny fiarovana amin'ny Naivo Raholdina ny eny amin'ny Antenimieram-pirenena. Manaraka ny lamina tsy misy fahasarotana ny fakana vatsim-pianarana eny amin'ny tahirim-bolam-panjakana ho an'ireo mpianatry ny oniversite. Miharatsy ny filaminana any Mali, mihorohoro ny mponina taorian'ny fanafihana nisesy nahafaty ny minisitry ny fiarovana. Miarahaba tompokolahy sy tompokovavy, tonga soa ato anatin'ny fampahalalam-baovao, manasa antsika rehetra hanaraka hatramin'ny farany. Mbola solombavambahoaka ny satan'i Naivo Raholdina ary mbola voatazona eny Ankadilalana izy, raha ny angom-baovao voamarina nataon'ny mpanao gazetinay. Tsy mbola naharay fangatahana hanaisotra ny fiarovana maha solombavambahoaka azy ny birao maharitra eny anivon'ny Antenimierampirenena. Angom-baovao nataon'i Meva Bodoarivony eo amin'ny sarin'i Joelson Randriamparany. Tsy afaka tsaraina ny solombavambahoaka Naivo Raholdina rehefa mbola mitoetra ny immunité parlementaire ananany. Tsy mbola tonga eto anivon'ny Antenimierampirenena ny didy manafaka izay immunité ananany izay, raha ny fanazavana entin'ny filohan'ny Antenimierampirenena. Hatreto izany, azoko ambara amin'ny vahoaka malagasy fa mbola tsy nandray taratasy avy any amin'ny minisitry ny fitsarana izahay ato amin'ny Antenimierampirenena, dia mazava ho azy fa mbola tsisy fitsarana azo atao an'i Andriamatoa Honorable Raholdina izany mandraka ny ahafantaranay inona marina ny zavatra miseho anatin'izay zavatra fa tsy maintsy misy taratasy mazava tsara avy any amin'ny minisitry ny fitsarana manazava an'ireo, dia mivory amin'izay izahay, mivory izahay birao maharitra mandinika an'izay, dia mi-voter an'izay na hanaisorana na tsy hanaisorana an'izay immunité parlementaire an'izay. Nametraka taratasy mazava amin'ny fiatrehan'ny fandidiana tany ivelany rahateo ity solombavambahoaka ity, raha ny fanazavana hatrany. Tany ivelany izy ary fanjakana malagasy no nitsabo azy. Andrasana araka izany ny fivoriana izay hotanterahin'ny birao maharitra mikasika ny tohin'ny raharaha Raholdina. Hanomboka rahampitso moa ny fivoriana ara-potoana eny anivon'ny Antenimierampirenena ho an'ity taona 2026 ity. Rahampitso amin'ny 10 ora maraina ny fanombohan'izay fivoriana ara-potoana izay, araka ny voafaritry ny lalàmpanorenana. Hiaka-dapa eny Tsimbazaza izany ireo solombavambahoaka ka haharitra 60 andro izay fivoriana izay. Anisan'ny lahadinika ao anatin'izany ny fanitsiana ny lalàna mifehy ny tetibolam-panjakana izay tsy nasiam-panavaozana tamin'ny taon-dasa. Mbola Meva Bodarivony sy Juelson Randriamparany. Solombavambahoaka miisa 163 no andrasana ho avy hanatrika lanonam-panokafana ny fivoriana ara-potoana eo anivon'ny Antenimierampirenena. Ankoatry ny solombavambahoaka dia ireo izay nahazo karatra fanasana ihany toy ny eny anivon'ny andrim-panjakana no afaka natrika ity fivoriana ara-potoana ity. Ny lanonana dia ohatran'ny mahazatra, izany hoe misy ny kabary fanokafan'ny izay ataon'ny filohan'ny Antenimierampirenena amin'io no ilazany ny ambangovangony ny zavatra efa notanterahana tamin'ity taona ity moa izany sy ny mety ho fipetraky ny fivoriana mandritra ny 2 volana izay naovanana ny fivoriana ara-potoana voalohany. Dia eo koa mety misy hafatra ho an'ny vahoaka arakaraka izay lahateny atao. Fa ny fandaminana ankapobeny dia mitovy ny hatramin'izay ihany. Teboka vitsivitsy no andrandrain'ny solombavambahoaka mandritra ity fivoriana ara-potoana ity. Mino aho fa handalo eto anivon'ny Antenimierampirenena daholo ireo departemanta maro samihafa mandrafitra ny governemanta. satria efa nanao ny politika ankapoben'ny fanjakana Andriamatoa Praiminisitra dia ahoana ny fanatanterahana azy izany izao. Izay no anisan'ny nojerena. Ary eo ihany koa ny tetikasan'ny fanavaozana satria iarahantsika mahalala fa miovaova koa ny zavatra iainana sy ny zava-misy eto amin'ny firenena. Mandritry ny lanonana hotanterahana dia hisy solombavambahoaka vaovao hosalorana samboady. Anisan'izany ny solombavambahoaka izay mitsolo toerana ny depiote voafidy tao Antananarivo fahenina izay lasa minisitry ny fampianarana teknika. Banga ihany koa ny toeran'ny solombavambahoaka fahatelo izay lasa pds Antananan'Antananarivo ka hosalorana samboady rahampitso ihany koa solony. Anisan'ny ho avy mandritra ny fivoriana ara-potoana ihany koa ny solombavambahoaka vaovao izay misolo toerana ny solombavambahoakan'i Soavinandriana, raha tsiahivina izay voarohirohy tamin'ny fanondranana sokatra. Haharitra 2 volana moa ity fivoriana ara-potoana ity. Hitsidika ny Faratsiho isika amin'ity akony vaovao tamin'ny fitsidihan'ny filohan'ny Fanavaozana ny Repoblika ity. Seha-pihariana iray anisan'ny fotoran'ny ankamaroan'ny mponina ao Faratsiho ny fiompiana omby. Zava-dehibe araka izany ny fidirana amin'ny ara-dalàna amin'io seha-pihariana io hatramin'ny fivarotan'omby. Niverina misokatra ny tsenan'omby vaovao ao amin'ny kaominina Faratsiho Araka ny fangatahana izay nataon'ny solombavambahoaka any an-toerana, nitokana sy nanokatra izany ny filohan'ny Fanavaozana ny Repoblika, Colonel Randrianirina Michaël. Ankoatra izay dia handray an-tanana ny solika izay hanohizana ny fanamboaran-dalana any an-toerana ihany koa ny filohan'ny Fanavaozana ka hanome vola mitentina 176 tapitrisa ariary. Rado Nasolo, Televiziona Malagasy any Faratsiho. Nandritra ny tsenabe mampiray izay tanterahana eto Faratsiho no nanokafana ny tsenan'omby lehibe fahefatra ankoatra an'Antsampanimahazo, Vinanony Atsimo ary Miandrarivo izay mamaly ny hetahetan'ny vahoaka. Nanokatra izany tamin'ny fomba ofisialy ny filohan'ny Fanavaozana ny Repoblikan'i Madagasikara, ny Colonel Randrianirina Michaël mivady, notronin'ireo mpikambana eo anivon'ny governemanta sy ny Antenimierampirenena. Voaresaka teto fa sakana amin'ny fampandrosoana ny faharatsian'ny lalana ka tsy afahana mamoaka ny vokatra. Tamin'izao fahatongavan'ny filohan'ny Fanavaozana an'i Madagasikara teto Faratsiho izao ary no nilazany fa Hanome lelavola 76 tapitrisa Ariary ho tohana ara-tsolika amin'ny fanamboaran-dalana ny tenany, ilaina sy mila hamafisina hatrany kosa anefa ny firaisankina, hoy ihany ny filoha. Nisy zavatra nangatahan'ny ben'ny tanàna teo, izy io efa tonga ny Andriamatoa Solombavambahoaka ny amiko any, tadidiko hatramin'ny androany ny vola izay hividianana an'io solika io raha tsy diso aho toa 176 tapitrisa Ariary. Zay. Hitanareo fa mijery an'i Faratsiho aho? Tadidiko izy io a, 176 tapitrisa ariary. Omeko Andriamatoa Solombavambahoaka hahavitana ny lalana. Miakara Antananarivo maka an'izay Andriamatoa Solombavambahoaka. Zay angamba no teny fohy omeko an, fa dia mankahery anareo an. Mifankatiava tsika Malagasy. Hitanareo hery nasehonareo nanohitra zavatra tsy rariny tamin'ny fifidianana zay. Mety tadidinareo e! Le fiaraisankinanareo tamin'iny, iny koa firaisankina tokony hataonareo hampandrosoana an'ity distrikan'i Faratsiho ity sy ny faritra Vakinankaratra. Fa isan'ny amin'ny fampiroboroboana ny toekarena ifotony ny fisian'ny tsenan'omby, hoy kosa ny minisitry ny Fiompiana, Randrianomenjanahary Riana Nantenaina, ary nohamafisiny fa manomboka izao dia any amin'ny tsena avokoa no tokony hanaovana ny famarotana omby. Ity tsenan'omby ity, izay hosokafana androany dia natao hanatsara ny fidiram-bolan'ny kaominina, hanampy amin'ny fanaraha-maso ny fahasalaman'ny biby sy ny fanajana ny fenitra ara-pahasalamana. Ho fampiharana ny lalàna mifehy ny fivezivezena, ny fifanakalozana ara-barotra eo amin'ny sehatry ny omby. Araka izany, manomboka izao dia eny amin'ny tsenan'omby avokoa no hatao ny fivarotan'omby rehetra. Ho nofon-kena mitam-pihavanana, nanolotra vola mitentina 20 tapitrisa ariary ho an'ny vahoakan'i Faratsiho ny filohan'ny Fanavaozana ny Repoblika, ny Colonel Randrianirina Michaël mivady. Maro ny dingana arahina rehefa mikarakara antontan-taratasy mikasika ny fisitrahana vatsim-pianarana. Tsy maintsy apetraka rahateo ny lamina ho amin'izany. Eny amin'ny tahirim-bolam-panjakana no andraisana ny bourse. Rehefa vita ny dingana rehetra, tsotra sy haingana ary milamina ny fomba fandoavana vatsim-pianarana. Manoro sy mampianatra rahateo ireo mpianatra eny amin'ny oniversite ny tompon'andraikitra eny anivon'ny tahirim-bolam-panjakana. Manodidina ny 120 ireo mpianatry ny oniversite eto Madagasikara no misitraka izay vatsim-pianarana izay. Fanadihadiana nataon'i Ambintsoa Andriamaserivelo sy Stéphane Alphonse. Publier aloha izany ny page-n'ny fianarana dia rehefa avy eo nijery tao amin'ny page-n'ny ministera dia rehefa avy eo niditra nanaraka an'ilay toromarika ireny dia niditra tamin'ilay rohy nalefan'ny zareo iny. Fa tamin'ny voalohany izany somary sahirakirana ihany nanao inscription an'ilay compte sy ohatr'izany fa rehefa avy eo moa ohatran'ny nilamina ihany ilay izy. Toy izany ny ataon'ireo mpianatra amin'ny oniversite mijery ny anarany amin'ny fisitrahana vatsim-pianarana avy amin'ny minisiteran'ny Fampianarana ambony. Lisitry ny mpianatra niainga avy any amin'ny oniversite misy azy mandalo fanamarinana tamin'ny minisiteran'ny Fampianarana ambony ary tonga aty amin'ny minisiteran'ny Vola. Mandeha ato amin'ny tahirim-bolam-panjakana na perception principale. Raha ny eto Antaninarenina Antananarivo dia mandray sy manoro azy ireo Ireto mpiasa matihanina. Nanahirana dia tena nisy tena nisy mihitsy satria teo zany le maladroit kely tamin'le nisy fitavozavozana zany tamin'le nanao an'le enroulement e satria ianao zany vaovao be aminao le izy a dia nisy trac misy erreur na accent resaka majuscule sy minuscule zany dia mahatonga an'le trouble anao hoe tsy mety le dossier anao dia lasa miparitaka amin'izay hoe inona no tokony atao. Fa rehefa mandeha le izy de corriger de hita le erreur hoe hay ve zay fotsiny e. Ina moa tsy misy filaharana be, dia izy koa zany haingana kokoa, dia avy eo koa afaka misafidy fotoana hakana anazy zany satria tamin'ny taloha raha ohatra ka tara ianao na zavatra ohatr'izany dia misy le retardateur, dia iny zany no Anisan'ny hitako hoe mampiavaka an'ity tolotra vaovao ity. Efa tafiditra ao daholo ny rehetra rehetra, ilay fitombon'ilay pourcentage ireny ao daholo. Tamin'ny fandraisana taty aloha izany nahafinaritra ilay izy, tsy dia sahirana satria tsy dia milahatra be, moa koa tsara ny fifandraisana. Niakatra 20% ny vatsim-pianarana ary 51% ny fampitaovana. Nanomboka ny fahatelopolon'ny volana aprily lasa teo no Afaka nandray ny vatsim-pianarana ny mpianatra amin'ny oniversite, mifandimby manaraka ny lamina. Ary miroso tsikelikely ary raha ny mahita isika dia tena manomboka efa mihena ny fitarainana. Efa maro ny nandray ny azy, ny doctorant zao saika nandray ny azy manontolo, ny master efa misy maro ny miantso anay efa nahazo sms efa nirotsaka ny vola dia miroso tsikelikely ihany zany tsika dia zay moa zany ny lamina. Raha misy ny olana dia mifanatona. Afa-po amin'ny fandaminana vaovao nataon'ny fitondram-panjakana ny mpianatra amin'ny oniversitem-panjakana. Any amin'ny perception principale no mandray ny vatsim-pianarana ireo mpianatra any amin'ny faritra sasantsasany toy ny any Mandritsara, ohatra. Manodidina ny 120 ny isan'ny mpianatra misitraka vatsim-pianarana avy amin'ny minisiteran'ny Fampianarana ambony amin'ny oniversite 16 manerana ny Nosy, dia ireo oniversite lehibe eo anivon'ny renivohi-paritany enina sy ireo vaovao eo anivon'ny faritra sy distrika. Manankarena voka-pikarohana mamaly ny filan'ny rehetra amin'ny sehatra maro isika eto Madagasikara. Tsy avelan'ny Minisiteran'ny Indostria sy ny OMAPI hijanona ho famoronana fotsiny izy ireny fa omena lanja sy tohana ho lasa indostria. Antony nikarakarana ny fifaninanana nasionaly momba ny fahitana vao izay misokatra ho an'ny mpikaroka rehetra sy izay manana famoronana vaovao eto amin'ny firenena. Vola Rafarasoa, Stéphane Alphonse. Fameva raokandro na produit cosmétique vita amin'ny zavamaniry ilaina amin'ny fahasalaman'ny nify sy ny ativava, izay no voka-pikarohan'ny Profesora Rafatro Herintsoa, mpampianatra mpikaroka momba ny fanafody any amin'ny anjerimanontolo. Teo anelanelan'ny taona 2005 hatramin'ny 2013 no niketrehany izany, niainga tamina thèse nataona mpianatra, mitohy hatramin'izao ny essai clinique, Handalinana ny tombontsoa hoentin'ity raokandro ity amin'ny tontolon'ny fitsaboana nify eto Madagasikara. Mivoaka avy amin'ny laingo maimbo, vaimantsina izany, fampiasan'ny olona any atsimo tany izy io izany moa taloha fa amin'izao efa miparitaka eran'i Madagasikara. Ny tanjonay moa izany dia hoe. Hamoaka faneva raokandro izay zakan'ny olona izany ny fahazoana azy ary ho ampiasain'ny olona. Ary na inona na inona karazana aretina sy rofy ao anaty ativava ao dia afaka alamina izay raokandro faneva izay daholo. Efa misy mpiara-miasa izany ao, mpinamana moa izany e, mpinamana samy professeur, vonona hifanampy izany ho amin'izay fanapariahana azy eto Madagasikara sy any ivelany izay. Efa nazahoana mari-pananana na brevet d'invention avy amin'ny OMAPI ilay voka-pikarohana hiarovana amin'ny mpaka tahaka sy ny mpanao hosoka. Misy lanjany lehibe mihitsy ilay fanapahan-kevitry ny OMAPI nanome an'ilay décision de brevet d'invention satria iny izany no ahafantaran'izao tontolo izao fa izahay ary isika eto Madagasikara no namorona an'io fameva raokandro io. Hanasongadina ireny voka-pikarohana sy fahitana vao vita malagasy ireny hahatongavany amin'ny sehatry ny indostria sy ny fitrandrahana ara-barotra no tanjon'ilay fifaninanana nasionaly momba ny fahitana vao karakarain'ny OMAPI sy ny minisiteran'ny Indostria ka amin'ity andiany voalohany ity dia ny angovo, ny fanodinana vokatra ary ny indostria ara-pambolena ny lohahevitra telo iompanan'ny famoronana afaka mifaninana. Ny mampiavaka an'ity hetsika ataon'ny OMAPI sy ny Ministeran'ny Indostria ity dia ny hampifandraisana indrindra ny tontolon'ny fikarohana sy ny fahitana vao, ny tontolon'ny fitrandrahana ara-indostria ary ny tontolon'ny fitrandrahana ara-barotra. Ny zavatra takiana aloha voalohany indrindra ao anatin'izay concours national d'innovation izay dia tsy maintsy mifandraika amin'ny atao hoe critère de brevetabilité ilay voka-pikarohana na ilay fahitana vao. Izany hoe vaovao, misy ilay atao hoe activité inventive ary misy ihany koa ilay atao hoe application industrielle. Rehefa feno ireo fepetra anankitelo ireo dia hisy ilay fitantsoroka, accompagnement, ahazahoany ilay mpikaroka ny brevet d'invention aty amin'ny OMAPI. Ao anatin'izay ny viabilité économique an'ilay voka-pikarohana na ilay fahitana vao mba hisiana fitrandrahana ara-barotra sy ara-indostria maharitra eto amin'ny tany sy ny firenena. Ireo famoronana telo voalohany maharesy lahatra ny mpitsara isaky ny sokajy no hahazo ny tantsoroka aorian'ny fifaninanana. Misy izany amin'izay fotoana izay ny fiaraha-miasa amin'ireo orinasa tsy miankina sy miankina amin'ny fanjakana, ireo minisitera isan-karazany sy ny partenaires samihafa ao anatin'izay hoe mise en relation amina centre d'incubation ana projet an'izay voasivana ao anatin'izay fifaninanana izay. Mbola misokatra hatramin'ny 29 mey ny fisoratana anarana eny amin'ny OMAPI ahafahana mandray anjara amin'ny fifaninanana. Ankoatra ny ARPI na ny Association des Représentants de la Propriété Industrielle dia mifanome tanana amin'ny fikarakarana ny fifaninanana nasionaly momba ny fahitana vao ny minisiteran'ny Indostria, minisiteran'ny Fampianarana ambaratonga ambony ary ny minisiteran'ny Fambolena. Mahasarotiny ny fakana tahaka sy ny fanaovana hosoka. Enjehin-dalàna toy ny hosoka rehetra ny fangalarana ireny marika ireny. Rehefa manana ny taratasy manamarina izany ny tompona marika dia afaka mitory eny amin'ny manam-pahefana. Ny OMAPI na ny Office Malagasy de la Propriété Industrielle no manome izay taratasy fanamarinana ho an'ny vokatra malagasy izay. Ange Fila Bemanakaja, Rija Rakotoson. Miainga amin'ny fitoriana apetraky ny tompona marika iray ny fanenjehana mpanao hosoka. Izay tonga voalohany nanatitra marika tany amin'ny OMAPI no mahazo taratasy fanamarihana maha tompony satria voamarina fa mbola tsy nisy nanatitra tahaka ny azy teo alohany. Tsy ny OMAPI izany no manana habilité hidina eny amin'ny tsena andeha hijery hoe misy maka ny marika anao na tsisy maka fa ilay tompony tompon'andraikitra mivantana ny amin'izay fijerena izay izany. Ny dingana tokony atao raha ohatra ka hoe misy maka ny marika anankiray, manatona an'ilay maka aloha izany mampahafantatra anazy, mampiseho ny certificat hoe ity marikako ity dia efa anah ity efa nazahoako certificat tamin'ny OMAPI ka aza ampiasaina intsony. Izany hoe mampahafantatra anazy izany hoe efa misy tompon'ilay marika anankiray. Ankoatran'izay dia azony atao ihany koa ny mitondra ny raharaha eny amin'ny fitsarana na manantona ny polisy ekonomika na manantona gendarmerie na ny douane. Na marika vahiny aza dia misy tompony manatitra izany ka voarakitra mazava ao amin'ny OMAPI. Mavitrika miaro ny famoronany ihany koa ny Malagasy amin'izao fotoana izao. na amin'ny vokatra eto an-toerana na ny hafarana avy any ivelany. Raha taloha ny olona avy any ivelany no tena mpametraka dia amin'izao fotoana izao deux fois izany hoe raha ohatra izany ka hoe roa ny mametraka marika avy any ivelany dia efatra izany no avy eto an-toerana. Izany dia ny resaka fanafody, ny produits cosmétiques, ny resaka informatique, telephone na ordinateur. Ireo izany izao no tena be mpametraka indrindra. Avy eto an-toerana ve ilay hoe telephone sy. Tsy avy eto an-toerana ilay izy fa ny marque, ny marque mankony dia izany hoe izay mametraka voalohany ny tompony, izay ny lalànantsika. Izany hoe raha mbola tsisy manana izy eto Madagasikara dia afaka mametraka an'ilay marika ilay olona izay mieritreritra hametraka an'ilay izy. Namafisiny fa mamporisika ny mpamorona sy ny mpamokatra sangan'asa samihafa ny Omapi hanatona azy ireo, ahafahana miaro ny vokatra nisasarany manoloana ny mpanao hosoka. Misedra olana maro ny mpiompy trondro ao Amoron'i Mania. Tsindry, halatra, tsy fahampiana amin'ny tohana ara-teknika sy ara-pitaovana, santionany amin'izany. Seha-pihariana tokony hiroborobo fatratra anefa izay fiompiana trondro izay ary tokony hahavelona tsara ny hijery akaiky ny zava-misy tany an-toerana ny minisitry ny Jono Nihaona sy nitafa tamin'ireo mpiompy trondro, nihaino ny hetaheta sy ny hevitr'izy ireo, niara-nikaro-baolana ary nivatsy fitaovana nampiana ireo mpiompy trondro ihany koa. Théophile Rakotovao, Televiziona Malagasy, any Ambositra. Ampian'ny traikefa amin'ny fahaizana fiompiana trondro, eo ihany koa ny halatra trondro ary ny fanjonoana tsy ara-dalàna no isan'ny tsindry goavana mahazo ny seha-pihariana manga aty amin'ny faritra Amoron'i Mania, hoy ireo mpiantsehatra amin'izany. Miandrandra fiaraha-miasa goavana sy tohana ara-teknika ary ara-pitaovana izy ireo, hoy ny solontenan'ny mpiompy trondro aty an-toerana. Maro ny tsindry, ohatra, resaka halatra trondro, tsy firaharahian'ireo tompon'andraikitra any ifotony any anay mpiompy trondro dia hoe andao tsika hivondrona dia misy mpisolo taina hiady hanao ady sisika mba hiarovana antsika mpiompy trondro. Mitondra ny hetaheta amin'ireo tompon'andraikitra rehetra any amin'ny. Izay iadifana izay hoe aiza no tokony hitondrana an'ity ady ho an'ity fitarainana ity. Nitsidika ny ivontoerana fiompiana trondro, fampiterahana sy fanatavizana tao amin'ny Tsekolin'ny Zandarimeriam-pirenena Ambositra izy. Toerana ahitana ataontsika hoe hery sy hoe manana olombelona betsaka kokoa raha ohatra ka hanatanteraka programan'asa tahaka izao dia ny miaramila, gendarmerie. Ka raha ry zareo no resy lahatra manatanteraka initiative ohatr'izao dia tena zava-dehibe tokoa izay satria azo lazaina hoe ahitana vokatra tsara malaky ary ny asa koa malaky satria misy ny hery manatanteraka azy. Raha jerentsika izao dia mahavelom-bolo tokoa ny mahita ny vokatra. Niarahantsika nahita teo ny vokatra karpa ao anatin'ny dimy volana fotsiny, ny tilapia io efa hitantsika teo io. Raha ohatra ka ataontsika hoe nofinofiko izany manokana hoe ny tobin'ny zandarimariam-pirenena rehetra teto Madagasikara ohatra any amin'ilay toerana misy rano nahavita ohatr'izao dia angamba ny tena apport. Goavana be mihitsy izany ho an'ny famokarana trondro eto Madagasikara ka ny Ministera moa dia misokatra foana mandrakariva amin'ny fanatanterahana an'izay politika fampivelarana ny fiompiana trondro izay ary vonona hanampy izay rehetra manatanteraka an'izay arakaraka izay tandrify azy tsirairay avy. Izay angamba no azo lazaina. Fanavaozana lehibe entin'ny Ministeran'ny Jono sy ny Toekarena Manga ny fihenoana ireo mpiantsehatra ireo sy fitadiavana mpiara-miombon'antoka maharitra hanampy amin'ny fampitaovana hoenti-miatrika ireo tsindry maro samihafa mianjady amin'ity seha-pihariana ity, hoy ny minisitra tompon'andraikitra. Fanaovana an'ilay granulé ohatran'ilay hitantsika teo an, izay atolotra ho an'ilay mpiompy trondro rehetra rehetra eto izany, samy hafa vokatra avy eto isika izany an, angamba eo amin'ny fomba fampiasana azy sy ny fonctionnement-ny no mety hoe Hifandaminana kely am zareo le mitantana reto satria tsy mandeha rano izy io fa mandeha gasoil de mety misy ny karazana fifandaminana, io moa zany fandaminana anatiny amzay olona tonga hampiasa na tonga hanao sakafo trondro sy ry zareo mpitantana azy. Nihaona tamin'ireo vovonan'ny mpiompy trondro sy ONG APDRA. ary ny fikambanana Sahy izay mitantana ny IGA Mpambositra, Andriamatoa Minisitra, nandritry ny fandalovany taty amin'ny renivohi-paritra Amoron'i Mania. Tamin'izany no nanolorany fitaovana azon'ny mpiompy trondro ampiasaina hampivelatra ity seha-pihariana ity. Manana otrikarena maro ny distrikan'i Befandriana Avaratra, harena an-kibon-tany, vokatra fanondrana ary sompitra ihany koa izy raha ara-bary sy katsaka ao amin'ny faritr'i Sofia. Mbola olana anefa ny lalana ary angatahin'ireo mpandraharaha sy ny mponina any an-toerana ny hisian'ny banky. Ambintsoa Andriamasarivelo. Distrika 73 ato amin'ny faritr'i Sofia no tsy mbola misy banky, Bealanana, Analalava ary ny eto Befandriana Avaratra. Mpampindram-bola madinika no efa misy. Vokany, vola miliara maromaro no mipetrapetraka ao an-trano. Vola vidina lavanila, kafe, vary, omby sy ireo voamaina ary harena an-kibon'ny tany. Manampy trotraka ny faharatsian'ny lalam-pirenena mihazo an'ireto distrika ireto. Mangataka amin'ny fitondram-panjakana ny mba hizahavagna tanagnanay distrikan'i Befandriagna io satria ao ny lalagnanay agny tompoko dia tegna mbola ratsy ary tegna tsisy fagnamboaragna. Ndreto zahay mpikambagna ato agnatin'ny fikambanagna Befandriagna mangataka fitondram-panjakagna ny mba hagnamboaragna lalagna RN 32 ary mbola magnamafy koa zahay ny fangatahagna amin'ny fisian'ny banky agny aminay sy ny tribonaly mba hitovizanay amin'ny distriky ao agnatin'ny faritr'i Sofia. Araka ny resaka ny minisitry, afa miezaka izy magnano izay vitany amin'ny fikarakaragna indrindra io lalagna io. Ho fampandrosoana ny faritra dia mihaona matetika ireo tompon'andraikitra ambony zanaky ny distrikan'i Befandriana Avaratra eto Antananarivo raha indray mandeha isan-taona ny fihaonamben'ny Fitabe na Fikambanan'ny Tamingan'i Befandriagna Avaratra. Ny fikambanana Fitabe dia magnano antso avo amin'ny zanaka Befandriagna jiaby magneran'i Madagasikara. Tanagnantsika io aza atao tany lavoagna zany ke modiagna sary tsy hita. Ndahy io ampandrosoantsika. Atantsika disa vary lema haola zany izy io ke tsy hijanoko tsika ko tsy loaka lemo. Tsy hijanogno tsika ko tsy mipaka hatragny amin'ny fotony ny fampandrosoagna tanagnan'i Befandriagna. Ka entanina antsika jiaby na eto an-tanagna na agny an-tanagna na eto Antananarivo na agny amin'ny faritra jiaby indrindra ny zanaka Befandriagna agny ampitan-dranomasigny. Ndahy-tsika e! Tanagna io tsy tsy atakalon'in'ôlo. Amin'ny fihaonambe tahaka izao no anehoana firaisankina, anasongadinana ny kolontsaina, ohatra ny fitafy sy ny dihy tsy mihety. Zava-dehibe ny fifampihainoana eo amin'ny mpitantana sy ny vahoaka hitondrana fampandrosoana miaraka. Naka fotoana manokana nifampiresahana tamin'ny tanora sy ny solontenan'ny mponina eto Antananarivo Renivohitra ny filohan'ny delegasiona manokana. Olan-tsaina, parking, lalan-kely, fahadiovana, indrindra ny fampananan'asa. Anisan'ny navoitran'ireo tanora tamin'ny fifampiresahana avokoa. Vola Rafarasoa. Vonona hanome tanana ny filohan'ny delegasiona manokana vaovao hampandrosoana ny kaominina Antananarivo Renivohitra ireo tanora avy amin'ny fokontany 192 nihaona taminy. Nahitana mpitantana klioba sy mpikatroka rugby ary fikambanana avy eny ambany tanàna, solontena ihany, nitaraina ny tsindry hazolena niainana nandritry ny fitantanan'ny mpitondra teo aloha. Samy nitanisa ihany koa ireo olana mamparary ny mponina, toy ny tsy fahampian'ny lalan-kely sy ny lakandrano tsetsina eny amin'ny faritra iva, ny tokony handrindrana ny tsena sy ny parking ary ny tsy fananana asa. Tonga dia pitsikatsika ny lalana, ny tsena, ny potika Antananarivo e! Tsy mora anefa nanarenanao an'izany e! Ametrahako anao izay raha misy ny azonay ifanomezan-tanana anao fa ny anay dia tsotra fotsiny a! Jereo ny ankizy fa ianao sisa ny eteranay eo. Tenenina zany an PDS de mba fanatsarana le parking. Fa hatramizay zay an tao amin'ny iza moa no nanateranay versement, zao ndray zay ato am lac zay manatitra versement 4 millions isam-bolana naloanay amin'io. Horavana ny fizarazarana nisy hatramin'izay noho ny tsy fitoviana ara-politika izay tsy nampivoatra ny tanàna sy ny tontolon'ny fanatanjahantena. Hiasa manontolo ho an'ny vahoakan'Antananarivo ny PDS fa tsy ho an'ny antoko tim nanolotra azy ihany. Indrindra raha ity resaka momba ny tsika mpikatroka amin'ny lalao rugby natao fitaovana foana tsika tamin'ny zavatra nisy teto amin'ny firenena. Tsy mijery antoko politika aza mieritreritra nareo tsisy. Tsisy halako bika sy tifitra re zany, tsy mijery antoko politika intsony aho fa hoe Madagasikara iraisana, Antananarivo iraisana. Eto daholo ny rehetra rehetra eto amin'ity Antananarivo ity, na ny avy any atsimo, na avy any andrefana, na avy any avaratra, na avy any atsinanana, eto amin'ity renivohitr'i Madagasikara ity. Novaliany teto avy hatrany ny fampananan'asa ho an'ny tanora mba hahatonga azy ireo ho tompon'andraikitra eto amin'ny firenena. Inona moa ny tanjona? Tsy mba njy mba afahan'ny mpiara-belona hiara-misondrotra. Raha fantatra tokoa fa ny raha ny resaka amin'ny lafiny asa dia tena farak'izay manahirana eto amin'ity firenentsika ity na eto Antananarivo fotsiny ihany. Inona mahatonga an'ireny zavatra tsy mety rehetra ireny noho ilay tsy fisian'ny asa? Ary ny ato amin'ny commune urbaine Antananarivo dia hiezaka, hiezaka raha misy an'izay hoe toerana tokony afaka azon'ny na nareo na ny olon-kafa ka mety mety ao anatin'ny zavatra tadiavin'ny commune, tsy hisalasala mihitsy aho hanaiky an'izany. Tsara tokoa ilay teninareo teo, saro-piaro an'ity Antananarivo ity nareo tsy ankanavaka. Aoka tsy ho samatsamahan'ny hevitra tsy mitovy any ambadika any tsika fa aoka ny tena tombotsoa ny tanàna. Tombotsoa ity Antananarivo ity no jerevantsika miaraka. Nambaran'ny PDS fa misokatra foana ny varavarana ho an'ireo vonona hanolo-tanana sy hanome soso-kevitra hanatsarana ity tanànan'Antananarivo ity. Manana drafitra maty paika hiadiana amin'ny herisetra ireo rafitra samihafa misehatra amin'izany eto amintsika. Izany no midika fa tsy tononina am-bava fotsiny na mandeha ho azy ny ady amin'ny herisetra. Anisan'ny mandray anjara fototra amin'izany ny tetikasa Prodigy na ny Projet de Gouvernance Digitale eto Madagasikara izay manao fanentanana eny ifotony hisorohana ny herisetra sy manoro izay tokony hatao ho an'ireo izay iharan'izany. Prisca Rakotonandrasana sy Andry Rajaonarivao. Manana drafitrasa maty paika ny tetikasa Prodigy na ny Projet de Gouvernance Digitale ho entina miady amin'ny herisetra eto Madagasikara. Ao ny fandraisana anjara amin'ny fanentanana hisorohana ny herisetra. Eo ihany koa ny fandraisana an-tanana ireo niharan'ny herisetra ary ny fandrindrana ny fomba fiasa miaraka amin'ireo minisitera sy mpiara-miombon'antoka isan-tsokajiny. Izany rehetra izany dia tsy maintsy arahana fanjohiana. Resaka ohatra hoe fanentanana dia ny tanjona amin'io izany dia mba hoe fisorohana tsy hisian'ny herisetra mianjady amin'ny maha lahy na maha vavy amin'ny asa rehetra rehetra atao ato amin'ny tetikasa Protégé. Izy io izany dia miainga voalohany indrindra eo amin'ny mpiasa. Voalohany indrindra aloha raha mpiasa dia alohan'ny hiasan'ilay mpiasa dia tsy maintsy foana izy hoe manao sonia amin'ny code de conduite hozy izy tsika ny fitenena azy izay ao anatiny ao ny resaka hoe fisorohana ny resaka ady amin'ny herisetra mianjady amin'ny maha-lahy maha-vavy. Faharoa, mpiasa ihany io, mpiasa sy mpiara-mombon'antoka rehetra rehetra, tsy maintsy misy fiofanana tsy maintsy ataony amin'ny resaka ny ny herisetra iny ihany izany. Dia fahatelo, ny raha ohatra resaka fisorohana izay dia manana izay, misy an'ireny affiche, misy ny message clé an'ireny rehetra rehetra ireny. Rehefa ohatra koa ohatra hoe manao campagne de sensibilisation eny amin'ny école ohatra dia eny ireny miara-miasa amin'ny ministera izany dia manao an'ireny koa izany izay, mbola renforcer-na daholo izany ireny. Anisan'ny mandray anjara mavitrika amin'ireo hetsika entina miady amin'ny herisetra ny Prodigy, miara-miasa amin'ny minisiteran'ny Mponina sy ny Firaisankina. Ao anatin'ilay hetsika 16 andro natokana hiadiana amin'ny herisetra, fa eo ihany koa ny fanamarihana ny andron'ny vehivavy rehefa 8 martsa. Maro lafy ny fanohanana ilain'ny vehivavy, indrindra ireo any amin'ny faritra lavitra sy ambanivohitra ary ireo sahirana ara-pivelomana. Manao antso avo ny fikambanana Ampela Mionjo izay milofo amin'ny fampivelarana sy fampivoarana ny vehivavy, hanohana ny hevitra sy tetikasa izay kasain'izy ireo amin'izay fanampiana ny vehivavy malagasy izay. Hatreto dia faritra dimy no misy ny fikambanana ary kendrena hitarina amin'ny faritra maro eto Madagasikara. Vola Rafarasoa, Jacques Rakotomanga. Vehivavy misandratra sy mahaleo tena, mahasahy mandray andraikitra eny anivon'ny fiarahamonina, vonona hitondra anjara biriky amin'ny fampandrosoana ny firenena, ireo no hevitra voizin'ny fikambanana Ampela Mionjo. Hatramin'ny taona 2016 niforonany dia manome fampianarana fototra, mamaky teny sy manoratra ary mikajy ho an'ny vehivavy. Eo koa ny fampisitrahana azy ireo fampiofanana arak'asa toy ny zaitra sy ny asa tanana ho an'ireo liam-pivoarana sy te hamorona asa. Vinan-dRamatoa Faralantoarisoa Zafimahiraha, filoha vaovao hitantana ny Apela Mionjo, ny hampiroborobo izay fampiofanana arak'asa ho an'ny vehivavy izay. Ezaka vitanay dia ny fisokafan'ireo tany amin'ny faritra aloha, ny faritra Boeny, ny faritra Majunga moa izany ilay hoe Boeny dia ao anatin'izay Antsirabe. Dia ao anatin'izay ny région Sofia. Tiako voalohany aloha ny mampahafantatra hoe mijoro ny Ampela Mionjo eto Madagasikara mba hanabe ny vehivavy amin'ny alalan'ny fiofanana izay omena hampandroso sy ara-tsaina amin'ny ara-piarahamonina ihany koa mba hahatonga azy hahaleo tena eo amin'ny fiainana. Dia hiezaka ihany koa izahay mba hahatonga ny vehivavy hionjo sy hisokatra koa ny any amin'ny faritra eran'i Madagasikara. Mangataka fiaraha-miasa amin'ny fanjakana ny fikambanana Ampela-mionjo amin'ny alalan'ny filoham-boninahitra izay mbola tsy eto an-tanindrazana. Asa masina no ataonay. Fanampiana ny mpiara-belona, fanampiana ny vehivavy mba hahatonga azy ireo hahazaka tena ka tsy hiankin-doha amin'ny ara-bola na amin'ny ara-tsaina sy ny retraretra dia matoky izahay fa tsy havelanareo irery, indrindra ny fitondram-panjakana fa mba hijery ny fikambanana anay, handray an-tanana anay rehefa mandom-baravarana any aminareo izahay fa hatramin'izay izahay tompoko dia anjorom-bala foana tsy mba nisitraka izany hoe famatsiam-bola avy amin'ny fitondram-panjakana izany. Ankoatry ny eto Analamanga, Vakinakaratra, Boeny ary Sofia voalaza teo dia efa tonga any Menabe ihany koa ny fikambanana Ampela Mionjo, rehefa natotaly dia vehivavy manodidina ny 700 no mpikambana ao anatiny, nahatonga solontena nandritra ity fihaonambe ity avokoa ireo avy any amin'ny faritra. Ary ny hamaranantsika ny fampahalalam-baovao, nitrangana fanafihana goavana sady nisesy tany Mali ny faran'ny volana aprily teo. Fanafihana izay nataon'ny vondrona mitam-piadiana djihadista sy ny separatista ary maty tao anatin'izany ny minisitry ny fiarovana. Miharatsy ny filaminana any an-toerana amin'izao fotoana izao, mitsoa-ponenana ihany koa ny mponina. Ny vaovao avy any ivelan'izay ho entin'i Mamy Philippine Razafindrasata amintsika. Miaina anaty tsy fandriampahalemana tanteraka nanomboka tamin'ny faran'ny volana avrily teo ny mponina ao Mali. Nanjary lasa iray amin'ireo firenena marefo indrindra any Sahel i Mali amin'izao fotoana. Manjaka ny krizy ara-politika sy ny ady amin'ny sy ny ady amin'ny vondrona djihadista. Raha somary iverenana fohy ny tantara, Antony nahatonga ny ady any Mali ny tsy fitoviana sy fahatsapana ho voahilika ny faritra avaratra toa an'i Kidal, Gao sy ny sisa. Tsy mahazo tombontsoa ary tsy voasolo tena amin'ny fitondrana ny vahoaka Touareg, hany ka nitaky fahaleovantena. Niditra sy nanararaotra ny korontana nisy ny vondrona djihadista. Tanjon'izy ireo ny hananganana fanjakana mifototra amin'ny lalàna henjana islamika sy ny haka faritra ary fahefana. Tsy ady mivantana toy ny tafika roa miady no misy amin'izao fotoana, fa fanafihana tampoka, fametrahana fandrika sy baomba eny an-dalana, antsoina hoe ady tsy mitovy hery na asymétrique. Mitohy any avaratra sy any afovoan-tanànan'i Mali ny fanafihana. Faritra tena mafana ny ao Kidal, Gao sy Mopti. Fakana tanàna, famelezana toby miaramila, fandorana sy fandravana fotodrafitrasa no ataon'ny vondrona djihadista ka na dia resin'ny tafika aza izy ireo dia miverina indray avy eo. Manoloana ny zava-misy, tanàna maro no iharan'ny fanafihana matetika, sivily maro no traboina ary maro ihany koa ireo nandositra ny tanàna. Fa inona ary no antony tsy mety hifaranan'ny ady izay efa naharitra maherin'ny 15 taona? Lehibe loatra ny faritra tsy voafehy ka mora ny miampita ny sisintany. Raha fintinina, nitohy sy nihamafy kokoa ny ady nanomboka tamin'ity taona ity. Miaina anaty tsy fandriampahalemana tanteraka araka izany ny mponina ao Mali. Ils menacent de faire un blocus, en fait ils sont en train d'imposer un blocus autour de Bamako, ce qui ferait craindre l'aggravement encore, de façon encore pire de la crise humanitaire. Dia iny ihany koa no manakatona ny fampahalalam-baovao. Ankasitrahantsika rehetra nanaraka hatramin'ny farany. Ankasitrahana ihany koa ny ekipa niara-nanatontosa. Mametraka ny veloma mandra-pihaona ho amin'ny rahampitso indray. Mirary soa ry tompokolahy sy tompokovavy.